Tsy manana fahefana aminao intsony ireo devoly sy losifera sy ny namany. Alléluia! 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 Jehovah Ray ô, vita teto Ambondrombe ny mission nampanaovinao anay. Levona avokoa ireo fanahy rehetra rehetra izay nampahory an'ity firenena malagasy ity. Afaka ny firenena malagasy manomboka amin'izao. Misaotra anao aho Ray ô fa ny fanjakanao no hanjaka eto manomboka amin'izao fotoana izao. Dia ilay fanjakan'i Kristy nampitsahatra ny fanatitra razana tamin'ny antsasaky ny herinandro. Amen. Natao fasana telo andro sy telo alina. Afaka ny firenenay ka dia deraina Tompo ny anarana. Madagasikara. Aiza? Aty ny avaratra. Any avaratra. Matahotra. Ty Madagascar ray vohitra ty fa tsisy toeranareo tsony ty ry Lucifer. Belzebob. Fanahy ratsy rehetra rehetra. Ze fanahy any am-piangonana rehetra rehetra any. Ny ranomasin'i Madagascar ity. Ny harena rehetra rehetra zay nafeninareo dia hivoaka manomboka amizao. Madagascar ity. Tsy anareo tsony io manomboka amizao. Ary ireo fanahy Jesosy maty zoma rehetra dia efa manaraka anareo daholo. Tsy mpanao anareo tsony ity Madagascar ity manomboka amizao. Amin'ny dimy latsaka fahefany izao, 25 février 2008, ny dimy latsaka Izy no manaiky anareo fa za hanafaka anareo tao. Eny. Za hanafaka anareo tao. Tsisy toerana ho anareo na iray aza. Miala daholo anareo amin'ireo toerana rehetra rehetra ireo. Tsy Madagasikara mihitsy. Tapitra ny fotoananareo anie. Lasa nareo sa tsy lasa? Miaraka amin'ny entanareo? Ha? Fa ianareo, za no mandidy anareo. Miala. Lazao ny ekipanao hanala an'ireo entanareo malaky. Ny entanareo, ny hazo maintinareo io. Ny afo mandevona an'io. Sahananareo andevonako an'io. Mialà teo anao dia fasako an'io afo. Boum! Ahoana ny taim-bavanareo hoe lehilahy ianao raha tonga any, tonga ato. Ataovy ary ny hafatrareo farany fa hofaranako androany ny tantaranareo. Aleo anao mandeha aleglizy. Ô ry devoly.